Ndao andramana e, izy Dina. Izy Sarah. Dia zahay a food lover. Atoronay bon plan indray nareo androany a, ho anareo a zay fan ny rénovation a. Efa nisy fotoana zay a présenté any IMMC a, dia hoentiny any amin'ny IMMC Anosy Be a sy Bypass. Bypass a, aseho anareo hoe inona daholo ny zava-misy any a, dia ohatrany ahoana ny vidiny. Dia andao ary tsika. Dia izao tsika zany andeha ho any amin'ny IMMC, andeha hijerijery carreau sanitaire ohatr'izany ety Anosy Be. Ahitaka anareo angamba le repère ety Anosy Be, ety amin'ny tsena mihitsy antsika izao. Dia hojerentsika hoe atoronay anareo hoe aiza ho aiza ny IMMC ety Anosy Be. Tonga aty amin'ny IMMC aty Anosizato zahay a. Anosizato, Anosy Be, miandry faritra. Miandry faritra. Repère zany a Sokoma, dia tonga dia hitanareo a mibaribary be a, tsy soratra hoe IMMC ty a, dia hitratsika izao. Ndao ary. Tena ohatran'ny spécialiste carreau be mihitsy zany ato. Carreau. Ity zao le hitantsika tary, le mitovy amin'le ao amin'ny misy carreau ana 1 mètre 20 sur 60 angamba izy io. Aty amin'ny MMC Anosy Be, Anosizato miady varotra zany a no misy antsika amin'ity a. Misy karazana carreau be dia be indray ato zany, tena hoe lapan'ny carreau. Dia misy an'itony karazana itony zao a, carreau a 82 000 ariary a, 60 sur 120. Hitanao amin'izany tena ngeza le carreau, lavalava ihany. Dia eto indray a ny carreau a 60 sur 60, tsara be zao ty, misy ohatran'ny effet table peint ohatr'izany, dia raha sady décoratif be le izy. Ato amin'ity côté ilany ity indray a, mahita an'itony carreau a 30 sur 30 tony a 25 000 ariary ny vidiny a. Dia rayon tonga dia rayon de carreau zany ty amina ray manontolo ty. Misy an'ity carreau ty a 60 sur 60 ny ao anatiny a, dia misy décor, misy an'itony fresque tony eo aminazy, dia sady midécoré ihany zany a no misy effet ohatrany marokoroko zao eto ambany eto. Ny nandra zany no tena coup de cœur ko a, reto asehoko anareo reto. Misy a carreau noir a, dia ohatrany misy effet pailleté zany le izy. Dia ato indray a ty a effet ohatrany hoe gorodona. Dia hafa mihitsy ny couleur-ny a, dia misy gris a, misy couleur hafa be da be. Tarif ato zany a varié a, à partir ny 25 000 ariary a jusqu'à 45 000 ariary. Vao zany tarif normal ny magasin aty Anosy Be a, dia misy promotion moa zany rehefa misy, dia mijery amin'ny page eo ihany nareo hoe roviana misy promotion. Dia farafahatsiny kely indrindra tony le carreau fanao extérieur indray, dia ohatran'izao izy a, manome effet ohatran'ny hoe arbre, hitanao hoe misy jet d'eau sy ohatr'izany ireny, dia tony matetika ny carreau ampiasain'zareo. Dia ato amin'ny IMMC a no misy anazy. Andeha ho aiza tsika izao, Tiffany, zany zao? Zay zany taty Anosy Be, dia hoentina ihany Bypass. IMMC. Ouais! Tonga ato amin'ny IMMC Bypass indray tsika izao a, dia ato indray tsika ny hijery hoe inona daholo ny zava-misy ao. Aty amin'ny IMMC Bypass zay. Dia lasa amin'izay tsika ary a hijery ny ao anatiny ao inona daholo a. D'habitude aloha zany a, ny IMMC ny tena propriété ana resaka carreau a, resaka sanitaire. Dia andao ary tsika aseho anay anareo a. Marihana fa mbola mitohy foana ny promotion a, 10%, 20%, 30% amin'ity Amin'izay herinandro produit ato. Ah, dia andao ary tsika. Araka izao hitanareo zao a, aty ny palais des carreaux. Ty zao le ohatran'le lava be iny a. Dia tonga dia mikambana anankiray. 1m26 60. Atsika anankiroa. Ah, mbola tsy 60 aloha. 1m20 suffit. 50 50 ty. Ay, tapaka. Dia anisan'ny tena mampiavaka any zareo zany ny qualité an'le carreau-any a, satria feno design be da be, dia maro isafidianana le izy a. Araka izao hitanareo zao, noir zao a, misy noir be da be reo a, dia misy gris a, dia itsy zao misy ohatran'ny mosaïque, dia itsy a farany ambony itsy a misy ohatran'ny petipetina rano, ohatran'ny hoe douche zany zao mety amin'io, dia efa fanidinana izy dia tsy mety voafafa mihitsy ka le goutte tena izy. Dia ankoatran'izay moa zany misy ny sanitaire, dia zay zany a, rehefa ohatranay eo dia mety samy manana WC Zao zany tena faniriny Samy manana hoe mba anankiray. manana WC rery Rery avy a. avy. Dia araka izao hitanareo zao a, made in Italie moa zany ty. Ah, ny reto fitaovany zareo reto a, ny Ty le monobloc diamond a, dia Toilette. Monobloc snow a, dia monobloc stylo a, dia tony le tsy monobloc sady misy silencieux. Dia ohatran'izay zany a ny aty a, marihana fa ny MMC rehetra mitovy daholo ny ao anatiny, fa manana spécificité. Dia aty zao a, araka hitanareo zao, ny carreau zany ny tena carreau be. Carreau be Ty koa mihitsy ny aty. tsara be moa. Dia raha ohatra ka mipetraka amina périphérique zany nareo, dia aty Bypass angamba ny akaiky indrindra anareo. Dia misy Dia ny koa moa zany promotion a, valable foana ihany ny promotion a, mandra-pahatonga ny Pâques. Promotion be zany ny carreau aty an-tanàna aty amin'ny MMC Ty aty. Tiako be tsy ny hoe ao an-dakozia zao ty, mety raha ho anareo manao lakozia. Dia zay ny aventure anay a taty amin'ny IMMC a. Fanamarihana kely zany, avy tany amin'ny MMC tena Nosy Be Anosy Zato tsika, dia aty amin'ny MMC aty amin'ny Bypass. Ny spécialité an'zareo zany a, carreau a, misy ihany koa ny sanitaire a, Dia dia misy misy ny ny divers. Divers. Divers a, tary zao tsika nahita hotpot a, nahita koa tsika thermos a, dia nahita zavatra maromaro, matériel nana kely. Dia fanamarihana kely, zareo koa dia manao livraison, ary ny livraison tsy vitany hoe eto Antananarivo ihany a, fa any amin'ny province ihany koa. Anareo izay mpandraharaha sy mpikarakara, entrepreneur manamboatra trano any amin'ny province any, dia afaka manafatra aty amin'ny MMC a, IMMC a. Dia sady raha mihoatra ny 5 millions d'ariary ny achat-nao a, dia gratuit ny livraison. Dia ahoana moa fitenako, papa? Dia andao andramana foana e!